Firohana Production manolotra ho anao. Maso telo. Tantara mitohy nosoratan'i Kanto Fianjary. Ho velomin'ny. Tapa-borohana, faly. Miaraka amin'i Clara sy Ny Ravo. Nandray feo, Heroda Razafindrazaka. Nandrindra ny lafiny teknika, i Harinaivo. Nanatontosa, Tapa-borohana. Ary tena ambanivohitra be kay izany toerana alehantsika izany Rafilo a! Hanomboka indray ramatoa ity e! Eo amin'ny 153 kilometatra eo fotsiny sisa dia ho tonga tsika e! Inona? 153 kilometatra dia fotsiny aminao? Sao dia heverinao fa vola tantely na fitsangatsanganana aza ity? He! Raha rera tsy ho azo amin'izao kosa aloha Rafilo efa tsy ho azo intsony a! Ary raha ity raharaha manga ity no tsy mamokatra dia tonga dia misaraka tsika. Izaho tsy adalaina mihitsy amin'izany. Oviana ary aho no mivazivazy anao amin'ny resaka fitadiavana Rasoa a? Ny vola koa ramatoa ity tsy azo moramora fotsiny a! Firifiry moa ny mpiasa mivoaka maraina dia miditra hariva fa mbola tsy nahatsangana n'inon'inona akory. Mafy ange ramatoa ity izao fiainana izao e! Miampy jiro tapa-daba sy ny tsy fisian'ny rano. Ah, za koa efa leo tena leo fahantrana e! Eny e! Tsy mahantra moa izany fa tsy ambony tsy ambany ohatry ny traingon'alika. Jereo ry Beloha rahalahinao, fiara fitaterana efa firy no efa ananany. Iza izany? Edrey, trano mijoalajoala firy no efa andraisany hofany isam-bolana. Ny vady aman-janany amin'io tsy ory n'inon'inona fa dia mihaingo maharaka lamaody daholo. Ny fandraisan'ny havantsika an'izy mianakavy aza moa ohatr'ireny andriamanitra kely ireny mihitsy. Efa teneniko foana ianao fa tsy mitovy ange ny anjara e! Inona izany aza e? Ny anjaran'ny hafa tsy ho anjaranao zany. Mety manambina ny olona ny manana fiara fitaterana fa raha vao ianao no manana mety vao mandeha dia simba. Dre! Na koa ny olona manao varotra dia tsy mety fa rehefa ianao dia mandeha be. Noho izany ny vintana tsy mitovy e. Ny fitahiana tsy mitovy. Ny fiainanao atao izay mahatsaratsara azy ve Rasoa a. Aa tsy miraharaha an'izany aho fa miaina ohatran'ireny havanao ireny izao no tanjoko e. Sady tsy zakan'ny foko mihitsy ny hisintoman'ikala Dorety vadin'i Beloha lakolosy ahy. Ny amin'ny inona io? Ty! Amin'ity zanakao vavy sady moana ny mareniny tiako inona indray? Tsy ny harena kely avy amintsika moa efa lany nitsaboana azy daholo fa ie mbola tsisy mangirana dia mbola ohatr'izao ihany. Sady tsy vitan'ny hoe moana sy marenina fa mbola malemilemy ohatry ny taolan-katsaka koa amin'io. Rasoa, aza ny zaza no omena tsiny. Efa izay ny anjara nomen'Andriamanitra azy dia mahaiza mankasitraka e! Zanaka nateraka ve dia atao ohatran'izany? Raha izany vavanao izany no henon'io zanakao ao aoriana io dia efa ozona sy fankahalana ny sakafo hohaninao maraina atoandro hariva angamba. Tsy rarahako izany hoa! Leo fotsiny aho dia izay. Sady tsy zaza intsony koa io. Tovovavy efa 16 taonako mbola zaza zaza. Ianao foana no mbola mampianta an'io. Na dia amin'izay indray ny zanaka sady tsy miteny no tsy mivolana. Ny vady sady tsy hira no tsy hanao tsianjery. Naninona ary aho no nanambady an'itony e? Itony fiara tsy mataho-dalana itony aza mbola hofaina fa tsy mba an'ny tena akory. Mba manàna rangahy ty ambo a! Aiza ny maha lehilahy anao? Aa! Ty aloha ny rano ry Akolo fa soa mangetaheta ianao a! Raha ny vavan'i Rasoherina ve no henoinao eo, tsy ny governemanta ihany no miongana fa ny firenena mihitsy e! Ze ray mijoro, tsy misy ankasitrahany na ray aza. Hum! Ary manao baiko moana ange ry Akolo izany e! Poritra hono izy fa ajanony ny fiara e! Otry! Sady aleo mijanona kely fa efa 3 andro tato anaty fiara tato foana. Fa tena dezaka be mihitsy aloha izy izany Rafilo a! Tena ala mikitroka be ny manodidina nefa ny mahagaga ahy dia ny lalana na dia ratsy aza ohatran'ny toa tongan'ny fiara foana hatreto e! Ee, tamin'izaho tonga taty voalohany aza ange tsy nahita an'ity lalana ity raha tsy be loha ny niaraka tamiko taty e! Izany e! Sady ity lalana ity hono tsy hita raha tsy tononina ny anarany. Tsy azoko. Izany ko, tononina ny anarany. Fa na izany aza mahitahita mihitsy ry Beloha rahalahinao mahita toerana ohatran'itony ko! Aty ve ry ty tsy ho feno jiolahy na mpamosavy a! Tamin'izay taty aloha tsy mbola nahatsikaritra an'izany e! Natory tety an-dalana koa izay fa tsy nisy mpamosavy izany. Ny resaka jiolahy toy izany, tsy voatery koa hoe rehefa ambanivohitra dia hisy mpamosavy e! Ao Antananarivo àry no tena feno raha ny fijeriko azy. Taiza koa ny toerana nahitana mpamosavy tao Antananarivo rangaha ty a! Aza mamorona eo e! Ny mpamosavy toa anao no feno ao e! Inona? Hita f'izany ko! Iza no lazain'ity fa mpamosavy? Raha nenitoako no vadiana? Sa efa donton'ny hodim-pitiavako ka tsy maray lamba tsony hono izato Rafilomena? Tsy le nenitoa mivoaka alina sy milalao ody no tiako holazaina fa reo olona tsy tia ny fahombiazan'ny hafa hoatranao e! Tia vavy e! Vao mahita ny hafa misondrotra dia efa velom-pelonana ary mitady an'izay fomba rehetra haminganana ny hafa. Vao misy manana sy tsy ananan'ny hafa dia efa lava molotra ohatran'ny inona ary tsy matory mihitsy ny alina fa dia miketrika sy mandany ron-doha izay hanaratsiana na hanenjehana haminganana an'iny olona iny fotsiny. Ianao angaha no efa niari-tory tamiko tamin'ny fanenjehan'olona izany aloha e? Aa! Ee, aleo any izany resaka izany fa matoria amin'izay e. Ny andro rahateo efa alina. Dia hidio tsara io fitaratra eo akaikinao io. Hum! Izany no niainako tagnanao io. Hay tsy mahazaka kay Rafilo lava mahia. Matoria fa aleo mifamaly aminao koa aho sady reraka e. Ny lalana rahateo mbola lavitra. Jereo ry Akolo fa efa tena rendrika sahady. Hum! Aleo mihitsy koa haka torimaso kely mba hisy hisainako izay tokony ho ataoko aorian'ity diantsika ity. Sady fitsangatsanganana manko izy ity no fitediavana harena. Asa raha harena toy ny ahoana no mba ho azo. Amin'io mbola fitsangatsanganana mitondra havizanana tsy mba ho fialam-boly akory. Shh, mangina hoa ianao fa aza mingonongonona eo. Shh, manaitra zaza matory fotsiny. Efa matory aho fa aza be baikobaiko e! Vadinao aho fa tsy mpiasanao akory. Tovovavy be fanambady io ko za za zaza. Sady ny hanambadiana hiadanana rangahy ty fa tsy hijaliana ohatr'izao a. Tena tsy mety mahita tory mihitsy aho izany an. Rafilo koa dia mieritra ohatran'ireny kisoa matavy ireny, tsy misy hatoriana mihitsy. Kay, fa toa misy mitoraka izany fiara izany. Ah, ny andro dia maizina be, tsy ahitana n'inon'inona mihitsy. Marina raha tsy matahotra aho. Le Rafilo dia matory maty ohatr'ireny indry. Rafilo! Rafilo ah! O Rafilo, mifohaza ianao ah! Le kisoa lahy ty mifohaza tena! Fohaza! Ah, ah, shh, ah? Eh, ty. Ah? Oay, fa inona izany Rasoa? Mifohaza ianao fa misy mitoraka ny fiara hoa! Efa taitra ramatoa ty fa mangina ianao hijereko an'izany ah! Aiza le torsako teo? Ay ty ka! Aza misangiloza eo ianao Rafilo fa mijanona ato anaty fiara. Aza mivoaka any ianao hoa a! Ah ka za ange tsy hivoaka any fa mbay ianao hitsolovako avy ato anaty fiara manodidina aloha e! Oay! Ary to. To. Maninona? An? Fa. Nankaiza ry Ankolo? O Rasoa toa tsy ato aoriana ato intsony e! Nefa ny varavaran'ny fiara rehetra anie tena efa nidiko avy aty anatiny daholo alohan'ny hatoriako e! Andriamanitro ô! Nankaiza marina ny zanako Rafilo a! Nankaiza ny zanako? An? Andriamanitro ô! Inona ry aloka maintimainty be ry? Aiza izany e? Io. Mba mahita koa rangaha le masonareo fa aiza izany a! Ry akaikin'ny fiolahana ny lalan-dry e! Aiza re izany e! Io misy kininina iray lehibe eo akaikiny. Aleo hoe hotsiloviko tsara. Andriamanitro ô! Lavitra loatra koa izany dia tsy hitako tsara. Biby ve izany sa olona e? Ohatran'ny olona ange izany e! Ny masony sisa no hitako, Andriamanitro. To, to, telo ange ry ty izany masony izany Rafilo a! Sady menamena, ny iray dia manga, ny iray dia fotsy, ny iray loza. Fa inona io Rafilo a? Tena aleo hivoahako mihitsy aloha ka. Aa! Aiza ary le antso maranitro teo? Ohatra e? Ay, tiako e. Tsy maintsy hitako ny zanako na ho biby io na ho jiolahy na inona inona io e. Le, ary toy tsy nenina akory izany. Fa nankaiza ary ilay zavatra hitanay tery teo e? Inona izany? Ah, tena misy olona izany. Mila mailo ialahy Rafilo fa akaiky izany zavatra izany e. Oay, tena ry akoho ny marina ity mivalapatra eto amin'ny tatatra ity. To, to, feno rà be ny akanjony. Sady misy dian-kaikitra eo amin'ny sorony havia. Ry ankolo, aleo aloha tsapaina. Misaotra an'Andriamanitra fa mbola mitempo ny fony. Aleo bataina any anaty fiara haingana fa manomboka mitsangam-bolo sy lasa natahotra koa ny zanako. Tonga ihany tsika Rasoherina na dia nisy an'ireny zavatra hafahafa tamin'ny alina ireny aza. Ay, tonga tsika. Eh? Ay, tsara kosa izany. Ay, izay tanàna Rafilo fa toa ala be mikitroka daholo ange izay jerena rehetra e. Sady toa tsisy lalana intsony fa eto ny farany. Ee, ao anaty ala ao re misy trano vitsivitsy a. Hitanao itsy kininina antitra roa mifanila itsy? Itsy ohatran'ny maka endrika vavahady itsy ve? Aa. Dia aiza amin'izao ny lalana hidirana rangahy ty? Tsilotsilo sy kirihitra be nge no ao anelanelan'ireo kininina ireo e. Ka eo ny fidirana mankany an-tanàna e. Aza taitaitra ianao fa aleo hanaovako azy fotsiny. Manaraka fotsiny ny ataonao. Ee, dia esory amin'izay koa ny kapa fa tsy azo anaovana kapa na kiraro manomboka eto. Mody! Ee, esory koa iny akanjo ba fotsifotsinao iny. Tsy tia loko fotsy ity aly ity. Mahatsiaka. Kay, kay, hey, ay, maty aho tongotro. Tray, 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 tray. Marina tsy ho voan'ny tsilo raha izao no mitohy. Hoy, hoy, hoy. Aleo ry akory babeko rehefa reraka dia amin'izay ianao tsy sahirana mitsingintsingina rehefa mandeha. Dia aiza koa tony poker tony ho entiko fa lasa taraiky be. Zay vao hisy ho vaky tongotra marina. Inona ary no mbola mampime an'le rangahy ty? Sady mandomando be izany lalana izany a! Mangatsiaka be ka! Marina tsisy biby masiaka ty rangahy ty a! Ary mba andraso aho! Mangina fa aza mitabataba eo e! Nga marary ny tongotro a! Tsisy an'izany bibibiby izany aty rehefa mitandrina sy manaraka an'izay teneniko fotsiny ianao. Ohatran'ny misy manaraka ange tsika izany Rafilo e! Aza mipetsopetsona eo intsony ianao dia aza mitoditodika any aoriana any fa tsy azo atao ange izany e! Aa! Tena matahotra aho. Mba marina e! Jereo fa manaraka ny fandehantsika mihitsy ilay famindran'ilay olona. Mandeha mora tsika dia mandeha mora koa izy. Sady tsy hum tsy hay izany na biby na olona. Matahotra aho Rafilo, marina tena mba he a! Aa, mangina hoa ianao. Kote. Aondreo amin'izay ny loha dia ny lalana jerena fa aza mitanandranandrana eo intsony. Fa maninona izany no ato amin'ity trano hafahafa be ity tsika no mivatana e? Ka. Mbola filo a. An? Ato ihany ny trano azontsika ijanonana Rasoherina. Fa maninona e? Ny ankoatr'izay fady, tena fady ny miditra ny an-tranon'olona na misy mampandroso aza. Dia inona koa no tsy azo atao ankoatr'izay? Aa, aleo koa manko mitandrina fa ny tanàna ohatran'itony no manana ny fombany sy ny fadiny ka. Matahotra aho sao mahita loza tiako. Hay e, dia saika adinoko. Nino? Tsy mahazo mihinan-kinan-javatra omen'ny olona ankoatra ny sakafo izay hoentiko anareo a. Tena tsy mahazo a. Averiko ihany hoe tena tsy mahazo. Eny re, dia aza ela any ianao fa tsy tamana mijanona ela eto aho fa matahotra. Hiresaka amin'ingahy Bemaso aho dia haka an'ilay zavatra fa aza manahy ianao ka. Dia. Dia jerijereo tsara ry ankolo io fa afaka adiny efatra dia tafaverina eto. Hidio tsara ny trano. Eny hoa! Ary andana amin'izay ianao fa tena efa maika mihitsy aho hody ka. Eny, eny fa lasa le rafilo. Aleo akatona tsara ity varavarana ity dia hidiana avy aty anatiny dia mba haka aina kely fa tena reraky le dia tongotra adiny roa be tsy hakiany teo aho marina. Ah, mavesatra be koa izany masoko izany reo. Hay, ity le tongotro mahafatifaty sy malefadefaka kely iny ra. Andre kiako io, lasa mibotsin-drano sy miofakofaka. Mahatsiaro tongotro marina. Ah, ah, ah. Mba hafahafa koa ity toerana nalehanay telo mianaka ity ka. Sady feno vakana sy tapa-taolana miantokantona be eraka ny trano. Amin'io mbola maizimaizina be koa ny efitra rehetra. Jereo tsy misy karandohana biby maromaro toy ny alika. Dia misy lavaka iray lehibe eo amin'ny andrana. Dray! Maharikoriko mijery azy. Ny marina tsy mpilalao ody ny tompon'itony trano itony. Fa inona koa ary ny tanjon'i Dada nandehanana taty e? I Neny koa izy toa rendrika sahady fa angamba reraka ny dia tongotra nataony teo. Nefa raha ny tena marina dia i Dada no tokony ho reraka fa raha tsy mibaby ahy izy rehefa reraka aho dia mbola mitondra ny entanay telo mianaka koa. Za koa moa sady marefo ara-pahasalamana no mbola tsy afaka miteny sady tsy mahare n'inon'inona akory. Tena enta-mavesatra ho an'izy mivady mihitsy. Na za aza tsy hitako izay asiako ny tenako indraindray. Ouch! Ary toa toa misy manokatra ange izany varavarana izany e! Ary fa maninona ary za izany fa sady tsy mahetsika no tsy afa-mikofoka na ny tanako aza. Tena mahatahotra marina. Io ary fa mivaha ny varavarana sady misy olona miditra. Andriamanitra ô! Ampio aho fa tena tsy mahetsika ny vatako rehetra. Efa manatona. Tena matahotra marina. Toa mihosotra fotaka mena, mainty, fotsy ary volontany anie izany tarehiny sy ny rantsambatany izany e. Sady feno volombolon-javatra be dia be ny akanjony. Sady feno sarona maso be dia be ny vatany rehetra. Dray! Mampihoron-koditra mijery azy. Neny koa itsy tena tsy mahare n'inon'inona akory. Ohatran'ny olona azom-panafody ireny. Sady isan'ny tsy afaka miantso vonjy eo akory no tsy afaka mikofoka. Andriamanitra ô! Aa! Marina tsy vahana mipoitra amin'ny dobako ambony. Nampotiko indray ry amin'ny folo androany raha vao mbola tsy afaka mihetsika eto. Neny koa izy tena ohatran'ireny olona nenina fanafody ireny fa dia tena matory maty mihitsy. Ary inona izany avoakany avy any anaty kitapo kely sakelehany izany? Toa, toa antsy maranitra be! Vonjeo aho Andriamanitra ô! Iny fa nobedainy tamin'ny tanany roa ilay antsy maranitra dia sady migongonona izy. Tompo ô, apetrako eo am-pelatananao ny fanahiko. Kay! Soa fa tsy natsatony tamiko ilay antsy fa nasiany marika toy ny lakroa teo amin'ny tratrako dia voadidina boribory. Dia nandraisany atao izany ary toa mikaroka zavatra ao anatin'ilay kitapo kely eo am-balahany indray. Inona izany iny alainy iny? Toa voan-javatra maramara mainty anankitelo. Loza marina. Iny fa tereny ho amiko ilay izy. Za koa hatramin'izao tena tsy afaka miaro tena akory fa malemy tena malemy ny vatako rehetra. Neny a! Dada a! Vonjeo ahy e! Manomboka manjavona ny masoko sady fanina be ny lohako. Dada a! Vonjeo! Ody Rasoa! Ody Rasoherina! Vay fa Rafilo ihany ity e! Zay aho dia tafaverina. Ory! Ary fa nankaiza ary le ramatoa iny no tsy mamaly e? Rasoa! Ohatray marina. Tena rendrika teto aho. Aleo aloha hitsangana haingana dia vohaino ilay Rafilo izany. Ho avy re fa aza mivazavaza e! Ka toa ela be ianao izany vao mamafa misy inona e? Aha, tsy misy inona re fa midira haingana ianao e! Nanao ahoana ny dianao tany? Ary toa natory ry ankolo izany? Ee. Aa, tairo ry ankolo dia ndao tsika hanainga amin'izay fa efa azo ny entana ary milamina ny zava-drehetra e! Fa inona aloha le entana e? Io. Jerenao nge reto e! Volamena be dia be anaty kitapo reto. Andriamanitro! Toa volamena be dia be ry ty! Ieny hoa! Oay! Zay vao avotry ndry Rasoa. Afaka tena afaka amin'ny fahantrana. Ohatrinona moa ry ty ny graman'ny volamena amin'izao? Tsy efa ho 200 mahery ve? Mangina ramatoa ty sao misy mario a! Dia voazo ry ankolo dia ndao hanainga. Dia ahoana aloha ny fomba hitondrana an'ireto volamena be dia be ireto Rafilo a? An? Eh, tsy misy vahaolana ankoatra ny hoe ariana daholo izay zavatra tsy nilaina na akanjo na sakafo e. Any anaty fiara koa mbola misy ambina sakafo. Dia tsy maintsy samy milany tsika telo mianaka fa harena itambarana ity fa tsy harery a. Na koa misafidy hoe izay zakako ihany no entina rehefa tsy hitondra nareo. Tena tsy raikitra kosa izany fa aleo samy mitondra ze ze ho entina fa ze lalany ihany ny lalany kosa e. Tena zay mihitsy ka. Saka efa tana-trondro ve dia io avotsitra intsony. Ohatray efa mampibiretika koa nareo. Trondro an-tanan-tsaka mantsy e. Efa mivadika hatramin'ny lelako mahita an'ireto volamena be dia be ireto ry ty. Hay izay anjarako dia aleo ny ahy ho entiko e. Ndao ary e. Fa tena fitahiana sady fahasoavana be ho antsika rangahy iny diantsika tamin'ny telo volana iny a! Marina e! Eny hoa Rasoherina. Ry Akalo lasa niteny sy nahare telo andro tao aorianan'iny. Hitako! I Tsiky ity nahavita nahatsangana zavatra mivaingana sahady. Lakalaka tokoa ny fiainana rangahy ty a! Zao ikala Dorety vadin'i Belo, tsy mahateny tsy mahavolana ny mahita ny fivoarako. Hehe sie! Iza koa no mba hanaiky ho tsindritsindriana iny? Hanomboka indray Rasoherina sy ny fidirany amin'ny fiainan'ny olona. Tsy misy idiranao izany fa tsy hoe aloha ry Ankolo teo fa maika handeha hividy akanjo izay mianaka izao. Ianao sy ny aretin-tsainao ve moa ho azo atao inona e? Aleo za hidina handeha hisotro kafe dia any aho sady miantso an-dry Ankolo fa hitako nidina ao amin'ny efiny ao izy teo. Ndana mihitsy koa fa maha be vatan'orona fotsiny eto. Nga hono raha tsy ny zato izy no hoe ho be vatan'orona sahady. Lasa hoa tena fa sao dia ho voatorako an'ity fitaratra ity a! Fa inona akory neny sy dada no tabataba vao maraina izao a? Mila ahy hono neny sy dada a! Mila anao hanaingo saribakoly be molotra hono ny reninao e! Aoka izay ry dada fa nareo mivady ireto koa ohatran'ireny zaza mifanarakaraka ireny ka! Saribakoly be molotra angaha no betsaka any ry tava-tsoavaly ity a! Sady soavaly be fe tsika fa tsy dia be tongotra loatra ka! Mbola mahavita miodina amin'ny Mahamasina kianjan'ny Barea indroa sy tapany farafahakeliny a! Aa ry neny ka! Miomàny neny dia ndao hanaingo tsika fa tsy lozana miady amin'i dada eo fotsiny. Reninao mihitsy ny tapohan'ny vao manan-karena dia lasa mieritreritra ho Andriamanitra kely ny tenany. Izay rehetra teneniny dia mety daholo ary tokony ho arahana hono. Heverin'ny fara-be tsy mpiandry tanàna aza izaho io ka valivaliany ohatran'ny inona eo. Oay, ampatsiahy an'i Dada marina fa mila terin'i Dada eny amin'ny klinika andro any atoandro a! Ay marina moa? Ie. Tena saika adinoko raha tsy niteny ianao a! Na za koa aza liana amin'izay ho valin'ny fitiliana sy fanazavan'ny dokotera amin'ity fahagagana nahazo anao ity ko. Na za aza ry Dada sy Neny mbola valalanina tanteraka tamin'izao fahagagana izao fa dia ilay ao ambony no isaorako aloha e! Aleo antsoina aloha dokotera rehefa avy eo fa sao dia tsy miasa raha izany. Manjary tsy tratra ny tanjona. Ohatry, fa tsy. ity ve ilay tovovavy nakana ra sy natao radio ary ho atao fitiliana anio e? Hum, tena tadidiko tsara mihitsy fa ty ka. Hum, zana-javatra re izao. Mba ohatran'ny ahoana raha ny lehilahy mba tian'ny sipa ohatran'itony e? Marina tsy sady baiser no manam-bola mbola manam-panahy ihany koa. Raha tsy zanaka directeur na zanaka minisitra ve lesy hahazaka an'itony e? Kay, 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 zato famindrany. Zato bikany ao anatin'ilay robe manara-batana. Kay, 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 kay. Marina raha ny voay aza raha mahazo an'izao tonga dia lasa mivadika katsatsaka eo ny eo. Ary tonga dia 100% ny fifadian-kanina sy ny fivadian-kena. Raha io aloha no azoko a. Tsy izay vao misy hoe voay tokam-po. Manahoana dokotera? Eh, manahoana hoa dokotera? Toa variana be ianao. Ah, ah, azafady fa reraky ny asa koa dia lasa varimbariana e. Salama fa misaotra. Hum? Raha izao fahitako anao izao dia tena salama be toa ny anjelin'i Egypta ianao izany a. Ah, anjelin'iza azafady fa tsy haiko tsara a. Fa manany ihany avy e dokotera sa? Ah, avelo any izany dia etsy mandroso ianao maderian koa. Misaotra. Ka nanahoana ny valin'ny fitiliana dokotera? Inona no tena nahatonga lasa niteny tampoka sy naheno indray? Inona koa no nahatonga aho lasa matanjaka be ohatran'izao? Hum, raha ny valin'ny fitiliana aloha dia tomombana tsara ny fahasalamanao rehetra. Tsy misy tokony hatahorana mihitsy e. Ny antony nahatonga anao niteny sy naheno indray aloha dia tena mbola misitery hatreto e. Ary tsy voazavan'ny siansa fa dia fahagagana tsotra izao fotsiny no azo ilazana azy. Raha ity taratasy valin'ny fitiliana ity marina dia tena tsisy zavatra be manao ahoana fa dia milamina tsara ny fahasalamako rehetra. Tena fahagagana marina dokotera a! Andriamanitra no isaorana. Raha tsy mahadiso aho Madiri Ankolo mivavaka any amin'ny fiangonana zandriny ianao e? Aa, fa ahoana? Ka any ihany manko no tena feno fahagagana amin'ny aretina maro ohatran'izao ko. Aleloia no atao mafimafy dia milamina ny zavatra hita e. Fa raha ny aty aminay dokotera, mandeha ambaratonga ny zava-drehetra ko. Ianao koa toa lalina dokotera. Mba fantatrao ve dokotera ny naha ela velona an'i dadabe anay? 111 taona izy vao maty. Hum, tena tsy haiko kosa aloha izany Madely Ankolo a. Tsy miditra amin'ny fiainan'ny olona an. Otri, fa ndeha ho aiza koa ndry no toa manao metimety be ohatran'izao? Ha, manaitra koa ry Neny. Tsy ho aiza izany ary Neny fa mba mikarakara vatana fotsiny ah. Sady ndry ity lasa natavy mihitsy tato ato an. Tsy haiko hoe inona ny provandy nosesefan-dry io fa dia 3 volana izao efa ohatran'ireny madama ireny sahady. Hum, mba moramora koa ny vavanareo ry Neny ka. Tsy kisoa akory ka hisesika provandy. Neny nefa tsy handairan'ny hodi-kankana amiko ny olona lazaina fa matavy aho matavy. Ilay kakanjila kely ity indray no mba manadroadro ahy io. Ndana re tsy angalao mofomamy aho dia mba angalao kely jus ao anaty frigo ao aloha fa tsy lozan-dry mamingavinga ray aman-dreny eo. Shh, lasa koa fa tsy. Ndeha haka ny sakafon'ny kaka pisaka. Inona tsara? Ndeha haka ilay sakafo ratrerina ho ahy e. Izany io ihany fa tena lasa tovovavy ilay zanako marina. Sady lasa tsara bika tsara tarehy. Eh, lehibe marina ny ankizy ny fitenenana. Fa ny olana amin'izao fotoana izao rehefa lehibe mihitsy ny ankizy dia lasa mijilajila eraky ny tanety no sady tsy manaja ray aman-dreny. Jereo nge ity izy fa dia mijilajila ohatry ny kiakana, midolona miankavia, midolona miankavanana. Manahirana ka. Fa inona koa iny hitako niafina tao an-dalantsara teo iny? Sa ve ny masoko no mandroroa? Hum, tena tsy diso aho fa ohatran'ny nisy olona miakanjo mainty be izy teo a. Lasa nidina any ambany any. Tena ry akoho zany eo zany. Fa misy inona ary e? An? Ry akolo a! Tsy ato an-dakozia koa e! Tsy naheno zavatra nidoboka be aho teo, aza hitako ka nianjera teo amin'ny tohatra ry Andriamanitro ô! Neny a! Vonjeo! Fa inona koa nefa nijilajila nitikaka njila kely teo ambony latabatra eo e? Midina tao fa vehivavy lehibe io tony mbola mifanahan-jaza ihany. Aa! Mitasy izy nefa nomeny io kadradraka io. Fa vehivavy lehibe efa hanambady io ve tony mbola matahotra kadradraka ihany e? Midina teo aho. Rotsahako an'ity kitapo ity eo ndry a! Midina! Ilay kadradraka darohana amin'iny nefa tsy zaka a! Sady hita fa matahotra ilay olona mbola kalitaina ihany. Andriamanitra ô! Neny! Neny! Inona? Neny io teo ambalatabatra fa misy biby mainty be eo neny ny varavarana io! Neny amelà teo haingana! Zaza zaraina ry akoho. Izaho efa sahirana mamono ny fatina kadradraka ao indray, izaho indray no mbola hivazivazianao eo. Vonjeo! Oay! Rombasana ilay biby marina Neny! Loza ity marina fa haka-kery ny lamosiny! Norangotiny tamin'ilay ho lavabe ny tendany avy eo dia nijilinika be ny rà! Loza! Tena loza! Ry ankolo a! Ry ankolo! Mifohaza teo fa efa maraina be ny andro. Sady jereo ty ianao tsembo-dratsy be mihitsy. Ah! Rendreko. Tena nanofy ratsy be aho marina. Nofy? Hay tena nofy. Soa ihany fa nofy ilay teo. Fa naninona ianao e? Nanofy ratsy be ary neny ah. Eo aloha neny fihiniko mafy ka. Misaotra an'Andriamanitra. Tena tsy azoko mihitsy fa lasa manofy ratsy be foana aho isak'alina. Misy zavatra tsy milamina mihitsy ka. Sady amin'io an, nofy ratsy mitohitohy ilay izy ary tsy miova ny mpandray anjara fa ilay biby mainty be manana maso telo no azoko nofy mamono anay telo mianaka ato an-trano ato foana. Dia izay foana no miverimberina. Tena misy hikasa hamono ve sanatria izay telo mianaka e? Inona ary no tokony hataoko? Ho any amin'ny pasitera ary ve aho sa hanatona mpitandro filaminana? Hum, lasa lavitra be koa izany saiko izany ka. Hein? Ary inona koa izany fofona ratsy be ihany koa izany? Tena avy ao an-dakozia mihitsy izy izany. Hein, tena tsy zakako fa te handoa. Ndry, marary angaha ry ankolo? Fa maninona ndry? Misy fofona tsy zakako ry neny avy ao an-dakozia ao a. Mba jereo fa tena tsy mampahazo aina mihitsy izy izany ka. Soa. Tsy misy izany fofona ratsy be izany akory ange ato an-dakozia e! Alao indray aloha ho savaiko ato ambany ato fa sao mbola tsy voalako ilay fako. Aa! Efa tsy hisy fako intsony koa ary ao. Ry neny koa toa tsy azo irahana mihitsy fa dia loza milentika fotsiny eo an-dakozia eo nefa ny olona dia efa hila ho faty ka. Ary aleo mihitsy andehanako any. Fa mbola tsy hitan'i Neny ihany ve izany fofona ratsy be izany e? K'efa hoe tsy misy an'izany ato ry Ankolo fa marary marina angamba ianao io ka. Aleo ianao ho entina any amin'ny dokotera mihitsy. Ohatra e! Ao anatin'io vilany io izany fofona izany ry Neny a! Jereo kely aloha ka! Ao anatin'io vilany io. Adala ve ry zaza ity e! Varintsika telo mianaka vao nandrahoako no aoko lazaina fa inona? Aleo sokafako mihitsy ity vilany ity ahitako an'izany e! Adre! Tena io vary io mihitsy izany ry Neny a! Esory any io dia ario ka! Kondrana angaha ikalakely ity ny vary mitokona no tadiavina ariana? Sady ny kapoakan'ny vary ange ry ikalakely ity efa 1200 e! Ndana mankany an-tokotany maka rivotra rehefa tsy mahazo aina. Sady hoentina any amin'ny dokotera tsy mety fa mizaka ao ny va- ny vokany zavatra ataon-dry. Lasa mihitsy ka. Avelako eo neny. Tena tsy matoky lolo kosa aloha. Manan'anaka ry ankolo iny. Tena tsy diso mihitsy ny eritreritro ka. Nefa ange mbola tsy nahita an-dry ankolo niaraka tamin'ny lehilahy hatrizay e. Tsy dia rototra amin'izany koa iny zaza iny hatramin'izay. Hum, ohatran'ny andeha ho resahako moramora angamba ilay zanako fa tena tsy diso angamba ny eritreritro e. Hum, fofona vary mangotraka ve dia tsy ho zaka? Nefa ny mahagaga dia tsy mbola hita mihitsy ny kibony. Tsy ratsy kosa aloha ilay voromahalala kely teo a. Fa ny olana fotsiny dia ity izy tia vola loatra. Vao mihetsika kely dia vola, vola foana. Aiza ary ilay sigarako teo? Ny vay ve moa hifady hena fa ny vorona manidina ihany no tsy hamonoana tena? Dry. Ary tsy rian-kolo ve no tazako avy eo amin'ny dokotera iny? Eh, tena izy iny. Aleo rangahy enjehina dia antsoina. Riankolo a! Riankolo! Tena bevoka marina fa positif amin'ny valin'ny test. Dia iza anefa ny rain-janako? Sanatria ve ka. Kay! Aza sintonina mafy ohatran'izany ny tanako rangahy ty fa marary a! Sady tsy mahalala fomba. Manahoana Riankolo? Azafady fa mifanetsika be koa ny olona dia tsy henonao mihitsy ange ny feoko niantsoantso anao teo e! Dia aleoko nanatona anao mihitsy ko. Hay ve dokotera e! Manao ahoana dokotera? Humm, salama tsara fa ianao manao ahoana? Salama tsara ka. Ary aleo za handeha fa aza tazomina eto fa mbola maika aho. Dry, salama ianao ko hitako avy tao amin'ny dokotera tao. Humm, tsy idiranao izany. Fiainako izany fa tsy fiainanao. Soa ihany aho aloha f'efa zatra anao e. Tsara izany. Katsaka anaty lapoaly koa io ka izay tsy mazaka mipitsika. Eny indray aloha tsy olana fa za mahazaka tsara anao ka. Mazaka amin'inona? Mazaka ny hasikanao, ny kitakitanao, ny avonavonao, ny filafilanao koa. Oay, azafady dokotera, tena miala tsiny. Tsisy tsiny ka. An, ndao aloha raha ateriko fa hitako ohatran'ny hoe sorena be izany e. Nisy olana angaha sa? Hum, aoka izao. Tsy mila aterinao aho sady tsy niteny koa aho hoe atero, hitako ny lalana mandeha mody. Za hoa mahazaka. Na tianao na tsy tianao an, dia ateriko ianao. Hum. Hitanao mihitsy ny lalana mody fa za an, te hanatitra anao fotsiny dia zay. Na faly ianao na tezitra. Mitondra fiara angaha ianao? Eh, ry Apitry dia Mifanaja aloha ny anarako fa tsy izany dokotera izany e. Za nga moa nanontany hoe iza ny anaranao? Tsy arakaraky ny toetranao akory aza ny anaranaoko. Mba fanaja nefa tsy manaja vehivavy mihitsiny. Hum. Fa ahoana ny ilazanao an'izany e hein? Ka tamintsika ilay nihaona voalohany tany amin'ny clinique. Sady ny fomba fijerinao vehivavy dia efa fantatra be fa voay be ianao. Ah, za aza no tena katsatsaka kely mihitsy vao nahita anao ko. Tena nitsatsatsaka kely mihitsy aho hitory fitiavana anao. Sady tsy sahy nidrikina firy tamin'ny kitakitanao rehetra. Hum, dia mangina amin'izay azy katsatsaka dia atero aho e. Dia alohan'ny tsy hiakarako ao anaty fiara dia tsy ilaina mametraka fanontaniana na mitory fitiavana akory, mazava? An? Ao re Mekara fa mazava izay a. Tena henjana koa rangahy ty sipa ty marina. Tsy niresaka intsony izy fa nitsetsemana écouteur fotsiny sofiny roa. Aleo hajaina rangahy ny safidiny fa mety reraky ny rotoroto sy mba te hiaina tsy misy korontana koa ngambany izy e. Mba hendry ihany kay itony lehilahy itony rehefa voafolaka tsara. Fa inona koa ary no nahazo ahy? Ohatran'ny lasa ratsy saina be izany aho sady lasa kizitina be. Tena tsy toetrako mihitsy ny ohatran'izao. Aleo resahako rangahy fa jereo ity izy fa ohatran'ireny akoho lafa-daka voam-barika ireny. Manjonitra dia manjonitra ery. Ajanòny mihitsy ny fiara dia aleo hitondrako azy fa ianao ohatran'ny dokotra be izany no mitondra fiara ka. Marina raha tsy rahampitso maraina vao tonga any an-tranonay raha izao no mitohy. Ah, aleo entiko eny fa ny orana rahateo avy ka malama ny lalana. Sao sanatria ka ho accidenté aty tsika. Ho voa mafy eto aho raha ho faty sady nefa tsy nahavita nampiakatra anao ho vadiko akory. Hampiakatra anah ho vadinao e? Aleo teny jononana afaka amin'izao problème-ko izao raha izany. Mbola mila mifankatia aloha tsika vao mety izany. Dia mbola mila mitory fitiavana amiko koa ianao vao mifankatia tsika dia. Dia mbola mila tantaram-pitiavana miavaka ihany koa tsika vao mitory fitiavana anao a. Ie, dia mbola mihaona matetika koa tsika vao mahazo mitory fitiavana ahy ianao. Fa ahodinao miverina mankaiza ny fiara ry Fanaja? Ko ndeha hamita an'ilay tantaram-pitiavana miaraka tsika izao ko. Fa le hoe mihaona matetika aloha atao manomboka rahampitso. Mba mifamadika kely e. Hum. Dia hitondra any amin'ny hotely sa any amin'ny boite hono izato ianao? Hum. Izany angamba mety aminao. Tonga dia ajanony rehefa izany fa tsy izaho indray no mbola asianao hivaky loha amin'izay tokony handehananao. F'enao ve lehilahy sa tsy lehilahy e? Tena lehilahy tomombana ara-batana tsara anie ity ka. Fanamarihana kely fotsiny an. Hmm? Ilay dikan'ilay hoe tena lehilahy tsy midika akory fa manaiky hiara-kilafika aminao any anaty hotely aho akory. Aoka hazava tsara. Tena tsy nahavoay an'lah ty indray midorako ty ry Fanaja marina. Tonga dia takatr'ilay sipa dolo izay ao an-dohan'lah rehetra. Sao dia mba zanaka pasitera koa ary tony. Toa mahay maminany be izany ko. Ah, tonga tsika e. Oay, fa toa tamboho sy alaala be fotsiny ange izany toerana itondranao anah izany ry Fanaja e. Sady hotsaky ny orana aho fa haingana ianao ka. Hanidy fiara fotsiny aho dia ho avy eo e. Fa aleo aloha esoriko ireto ravinkazo manakana ny fidirantsika dia ao, midira eto amin'ity rembina goaka be ity. Omby olona tsara io fa somary miondrika kely fotsiny nefa. Fa ho entinao aiza anefa izany e? Aza miteny mafy fa sao misy maheno eo e. Sady misy alika masiaka be anankiroa ato. Aiza moa ny fanalahidiko teo no nataoko? Aty ihany ka. Hum? Ao ara mandrosoa ny mpanjaka vaviko e. Izy mpanjaka koa natao ho lenan'ny orana ohatran'izao. Aza matahotra ianao fa miditra ato tsika dia efa feno akanjo be dia be efa azo isafidianana ato. Tonga dia alaivo izay mety aminao mpanjaka a! Fa za atsy ambadika atsy aloha nisolo akanjo ka tena hotsaka loatra ko! Dia aza elana ary ianao fa manjary tsisy mpiaro ny mpanjaka ka ho very eo ianao raha misy manafika eto a! Eny re fa vetivety fotsiny ahy e! Taloha izay aho dia tonga. Oay! Tsara be ianao anatin'ilay akanjo mihaja. Tena manendrika be anao ilay izy. Ianao ara ny tena lafatra ao anatin'iny robe lava manara-batana misy dakany lava iny ko. Izany bikanao e! Hum! Tse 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 zato izy. Hum, manomboka indray ny voay a! Mipikaka ihany nga ny hitanao fa tsara? Hum ka! Tena ny aminao rehetra mihitsy no hitako fa tsara. Tena hoe anjely velona, anjely latsaka tany ny fetra. Mampilendalenda. Eh eh eh, tandremo ty vava fa devoly ange zany anjely latsaka tany zany e. Ah, tsy raharahako rangah zany fa tena tsara loatra ianao a. Tsy hitako izay ilazana azy. Hein? Ndao amin'izay ho entiko atsy ambony atsy ary ianao e. Ary aza tapenana mafy be ohatran'izao masoko ry Fanaja fa marary ka. Zay. Kely sisa fa mahareta kely e. Matiko ianao raha zavatra tsy tiako no hitako ato. Matokia aloha ry mpanjaka kely fa tena zavatra mahaliana anao no asehoko anao ato. Ao, sokafy amin'izay ara ny masonao e. Oay e! Andray! Toa hosodoko avo lenta be dia be sady tsara be daholo. Ah! Tena efa matihanina kosa izay nanao an'ireo ry Fanaja a! Fa an'iza ireo? Eh, voasantionany fotsiny ireo hitanareo fa atsy ambadika atsy mbola feno. Sady misy. Fa ahoana no nahalalanao fa tia hosodoko aho? Eh, tsiambarateloko izany e! Sady secret professionnel amin'ny mahavoay ahy. Eh, soa fa nomen'ilay bandy akama aloha ny info momba rehetra an'ity sipa ity e! Raha tsy izany, silaka be lako. Oay, fa tena tsara izany an! Tony ve tsy ho lafo vidy be ry Fanaja? Efa fantatrao ny mety vidin'ireny fa aza manatsafy eo e! Ndao eto ka tsy ambadika atsy indray ary ianao e! Andriamanitro, to Eh, tsy manonofy ianao ka. To fiara raitra faran'izay raitra ary tsy fahita firy maneran-tany. Misy an'io ve eto? Fa tranon'iza ity e? Dia ahoana koa ny nahalalanao fa tsy hiresaka fiara aho? Dia ahoana koa ny nahalalanao sy nahitanao an'izao zavatra rehetra rehetra izao ry Fanaja? Moramora ianao ry Ankolo fa sao misy maheno eo isika ka zay vao loza. Ndrekako. Dia fanontaniana mbola tsy azo valiana ato aloha izany fanontaniana rehetra izany. Matiko ianao ry Fanaja a. Ianao ity tena mahay mampidoboka ny foko mihitsy. Ah, dia midobodoboka be moa sa midobodoboka kely fotsiny? Tena mila hitresaka hatramin'ny tratrako mihitsy, tena marina e. Ka eo ary hoe tsapaiko izany tratranao mila hitresaka Ah, izany. mba hitany ty tanana ka hanomboka indray ilay voay be ty. Fa atsy amin'ny efitra ampita atsy indray a. Mbola ho gaga lavitra noho izao ianao. Fa misy inona indray ao? Le ao anaty eritreritro ve mety ho ao e? Ah, tsy le ao anaty eritreritra ao ka. Mihoatra lavitra ary ary tsy ampoizinao mihitsy. Andao haingana ary fa tena tsy andriko izy izany ka. Fa zao an. Akipio indray ary aloha ny masonao alohan'ny hidirantsika ao. Tssy, fanaja kosa rangaha. Tsy namako intsony ianao fa be suspense be ka. Ka tsy ho zakako mihitsy ianao raha tsy ohatr'izany ko. Ao ary fa akipiko ny masoko e. Moramora aloha fa misy tohatra kely eo alohantsika eo. Zay. Ary afaka sokafanao amin'izay ny masonao ry Ankolo a. Oay e! Trano feno Eh, feno. trano feno voninkazo maniry be dia be. Dia ahoana aloha ny fahitanao azy e? Tena lafatra sady vita karakara tsara izy izany. Gina, tsy hitako izay tenenina fa tena tsara ny mijery an'ilay voninkazo be dia be eraky ny trano. Sady amin'io tena isan-karazany. Sady misy voninkazo mbola tsy hitako mihitsy izy izany. Ohatra hoe ity raozy manga ity izao. Fa angaha koa misy raozy manga ry Fanaja a? Rehefa tianao fotsiny ny toerana nitondrako anao androany dia faly aho. Fa ahoana aloha no nahitanao an'ity toerana ity e? Dia an'iza hoa ity? Dia ahoana koa no nahafantaranao ny zavatra tena tiako rehetra rehetra? Aleo rehefa lasa vadiko ianao dia ho tantaraiko anao izany. Dia raha tsy manaiky aho dia ahoana? Dia izaho tsy hitantarako. Mazava ho azy. Kay! Marary ange izany e! Mahasosotra tsy. Fa maninona kosa rangaha manongo mafy be ohatran'izany ianao a? Izany ve raha tsy mivoto dia mangana anaty mihitsy angambany? Kay! Mangirifiry be ange izany ry Ka akoho e. ianao tsinona mahasosotra ko. Alaivo vady haingana ary za fa mainka hahafantatra ny marina. Matokia ianao malala fa ho vady sahaza anao aho ary hitia anao mandra-pialan'ny fofon'aiko. Dia firy aloha ny zanatsika e? Hanomboka indray ilay voay ity. Dia arahabaina Dada sy Neny fa nahatratra ny jobilin'ny fanambadianareo a. Eny retsy. Misaotra indrindra anaka, dia ho tonga taiza anie no mety kely. Oay, jereo nge ty izy fa mahafatifaty kely ery e. Lava velona Neny a. Misaotra retsy a. Dia beazo tsara ny zaza a. Ary nankaiza hoa i Fanaja teo e? Mbola lasa naka labiera any ambany any izy teo. Ay! Tena hum! Miaiky le vadinao aho ka. Mba marina. Tsy lamboty loatra sady manana ny lohany. Ee, enao ve ramatoa ty dia tsy mba hiova mihitsy ah. Tamin'ny enao nanambady angaha nisy niteny hoe tsy lamboto ah. Resaka hafa indray izay. Fa mba azony inona loatra ity zanakao ity no naka vady an'ireny? Azaka aloha ry Ankolo hiaritra an'ireny mandra-pahafatiny ka! Mba e! Hum, ary mafana be izany resakareo telo mianaka izany e! Fa arahabaina aloha dada sy neny dia ho ela velona sy ho tahian'Andriamanitra amin'izay atao rehetra e! Misaotra e! Arahabaina koa anaka nahazo mpaka kitay dia tongava taiza a! Hitondra fanambinana sy fahasoavana ho antsika anie Andriamanitra. Matokia dada fa efa lasa ny zavatra taloha. Fa ireo aloha misy ranom-boankazo e. Manala hetaheta ireo no nalaiko tany ambany. Ty ry neny raiso a. Tsara izany anaka. Fa angaha tsy toaka no nalainao tany? Andray kosa. Aza manao izay mahamenatra re ry neny fa fiainana vaovao ve dia ho santarina amin'ny toaka sahady a. Angamba tsy hivembena toy ny mamy ny fainana mandritry ny taona? Aleo mba ranom-boankazo mamy no sotroina dia ho mamy foana ny fiainana mandritry ny taona. Hum! Mba mahagaga koa izany marina a! Le mpigaga toaka no lasa nisotro jus. Nga nilatsahan'ny Fanahy Masina sa nisy inona? Ee, mba ok re zay ry izy mianaka fa dia tsisy iainana am-pilaminana mihitsy nareo reto ka. Hita hoa ry dada. Hay! Tsara kosa izany ko. Dia efa lasa katsatsaka izany ny vadiko fa tsy voaintsoniko. Tsia! Aza dia manala baraka moa ry ankolo ka. Sady eto imason'i Dada eto mihitsy ve no miteny an'izany? Mirary soa re ry katsatsaky mivady fa andeha hatory amin'izay koa izahay mivady a! Sady reraka mafy aho izany ka! Mba tsisy hatoriana mihitsy koa izany alika mivovoa ato an-tokotany ato izany ka. Nefa ange efa miroso fahatelon'ny maraina izao e. Fa misy mpangalatra ary ve sa jiolahy sa mpamaky trano? Hum, izay kosa efa mba nangina ka. Fa raha tsy noho ny fitiavako an-dry ankolo vadiko aloha, tena tsy nanaiky an'izany mihitsy aho hoe za rain-jaza indray no tsy mamitaka ny anaran'ny zanako. Dada rahateo moa tsy nanaiky mihitsy fa tsy maintsy izy no manome ny anaran'ny zanakay rehefa teraka. No mety. Anarana arabo hafahafa be izany ve rangahy no nataon'i dada nefa izay ray aman-dreniny aza gasy ranoray? Sa ve mety hisy arabo ry dada? Mety izy. Mahatsiravina koa rangahy izany alika izany e. Tena aleo mihitsy aloha hitsanganako mihitsy fa tena tsisy hatoriana. Maizina be izany fa maizim-bolana angamba ny ko. Aleo ampiretiko ty lambako ny manodidina. Fa aiza koa ary izany no ankizy gobe Na ankizy izay mitsam vao mivoaka. Na izany aza aloha marina tsara be indray ny toeranareo fa sao misy mpangalatra miafinafina anao e. Matoa manko ireo alika ireo mivoatra an'ireny misy olona zao. Hum, tena tsisy n'inon'inona mihitsy ny tokontany rehetra ka. Dia nankaiza izany ireo ankizy bobobobotra izany? Aleo jereko ery amin'ny tranonareo. Tena tsy ato. Rojo anankiroa fotsiny sisa ireto fa tsisy alika. Oay! Fa inona koa izany e? Tena biby mibonobono. Tena tsy ambadiky ny dabapako ery izany feo izany e. Na izany aza mila mailana sao dia biby masiaka izany. Ho fatifaty foana eo aloha izy vao manomboka homana. Andriamanitro! Inona ny zavatra hitako mitsirika mivoaka avy ao anaty dabapako toy io? Ohatran'ny saka mainty be nefa toa misy maso kely. Fa saka inona koa io e? Sa masoko ve no manororo? Hum! Tena tsy diso aho fa hitako tsara ilay masony kely mijery taty amiko teo. Maizina be koa moa ity an-tokotany dia tsy hitako tsara hoe ohatran'iza izy ity fa ilay masony mena sy manga no hitako tsara. Fa biby inona ary e? Aleo sokafako ity dabam-pako ity. Andriamanitra ô! Ay! Fisoloky feno rà be. Sady toa goaka be ny orony sy ny tratrany. Ohatran'ny hoe nisy nanala ny atidohany sy ny fony. Mahatsiravina izany sady maharikoriko. Toa tsisy maso intsony izy mitsam izany e. Fa iza no nahavita zavatra mahatsiravina ohatran'izao e? Hum, tena azoko antoka fa le biby teo mihitsy. Fa biby inona ary no nahavita nahafaty alika nofosana sy matanjaka be ohatran'izao? Sady amin'io alika roa be izao mihitsy no matiny. Hum, aleo mody any an-trano haingana fa na za koa aza izany ohatran'ny lasa matahotra tampoka teo ka. Inona no lasa dia ho eto ary ry tongotro? Ah. Ry Ankolo a, fa nga nisy mpaka fako tonga tamin'ny maraina teo? Aa, tsisy mpaka fako izany teo. Tsy maintsy niteny Rabetsy raha nisy an'izany ko. Ka ndana hoe anontanio Rabetsy sao nariny ny fako tamin'ny alina. F'enao ve ao tsara Fanaja? Tsy niasa ange Rabeso omaly araka ny fanarahany tamin'i Dada e. Hay tokoa moa, tena tsy tadidiko. Fa nankaiza ary ilay fatin'alika anankiroa taona dababako e? Ilay hitako tamin'ny alina tao iny. Dia raha tsy Rabe tsy mpiandry tanàna na ny mpaka fako dia iza? Amin'io tsisy dia anarana kely aza. Ilay dababako nefa omaly alina feno. Hum, ahoana ary izany? Eh, ndana mba jereo ilay zaza fa tsy lozanao lasam-borona eo fotsiny. Sa lasa saina hoe iza indray ny kakanjila hojonoana? Ah, dia miteniteny foana moa ry ankolo fa mahasosotra. Nenareo vehivavy izany vao lasa saina kely fotsiny vadinareo dia lazainareo fa hoe mieritreritra vehivavy foana. Nareo ihany ange no mitady aretina ho an'ny tenanareo e. Ndeha handeha hijery an'ilay zaza fa avelako anao Rasoherina faharoa. Mahantra ery nge ry neny izany sakafo andrahoin'i neny izany e! Tsy maintsy atao matsiro fa naza manjary bedin-drainareo eo aho. Halany tena halany mihitsy manko ange raha vao za na iry ankoliny tsy mahay mahandro sakafo e! Odry! Fa nankaiza daholo ry neny le hena be dia be nataoko tato anaty frigo tato a? Hein? Sa nataon'i Neny loaka androany e? Hum, tena tsy haiko anaka fa tsisy hena zany taona ray aza tamin'izaho nanokatra an'io an! Aza mikofokofoka ohatran'io ianao ry Fanaja fa tsy misy hatoriana mihitsy. Eh, ka tsy fanahiniako re fa tena tsy mety mahita tory mihitsy aho na dia efa mivadika makato sy makaroa aza. Chut, dia aza ny olona no kotabaina rehefa ianao no tsy mahita tory ka. Na mialà mihitsy ianao teo rehefa tsy hatory fa mahatsiravina. Ny fandriana natao hatoriana fa tsy natao hikofokofohana ohatran'io. Chut. Ndeha ho any an-dakozia aloha haka zava-pisotro kely rehefa tsy mahita tory ihany e. Sady ianao izany tsy mba azo itarainana mihitsy. Tsy mba mahalala menatra fa lehilahy lehibe efa niteraka io ko mbola itaraina n'inona ihany. Avelako eo ianao fa tsy hita mihitsy hoe taranak'i Rasoherina. Soa fa nataoko betsabetsaka mihitsy ireto zava-pisotro ireto fa kamo be mivezivezy ao an-dakozia aho ko. Aleo eto amin'ny salon rangahy no maka aina dia. Sady mijery télé any. Mety rahateo akaiky lakozia. Hum, iny kosa misy film milay be sady horreur mihitsy izy izany. Aleo aloha no jerena mandra-pahita tory e. Fa na izany aza mba lasa ihany ny saiko tato ato. Misy zavatra hafahafa mihitsy ato an-trano ato, mba marina e. Hatramin'ny nahafaty an-dRabe tsy mpiandry tanàna iny e. Dia tena tsy sahy voaboaka any an-tokotany any intsony aho. Tsy mbola afaka atao tsaky mihitsy mantsy ny nahita an-dRabe tsy goaka be ny tratrany sy ny lohany. Ilay vatany feno dian-drangotra lalina be. Amin'io ny masony roa toa mbola nisy nanala. Tay, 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 tay. Tena kiriko aho marina. Dia ny raharaha marina moa izany dia vitavita ho azy tany e. Na mpitandro ny filaminana sy ny dokotera aza. Ohatran'ny tsy nanisy resaka firy an'iny. Fa ahoana re? Hum, tena misy raha ao ka. Ny ankoatran'izay indray, efa alika efatra izay no vidiana hoe ho solon'i Rocky sy Bobby fa dia maty tsy hita popoka avokoa. Rehefa nanontany an'izy mivady aho dia ny tanàna hozy izy ireo tsy maintsy asiana alika mpiambina fa be izao ny mpangalatra sy ny mpandroba ka mila mitarina. Sao dia mba resaka ampandriana adrisa fotsiny ary izany fa hum. Mpakatò izy telo mianaka ireto e. Raha tsy izany ve moa hanan-karena be ohatran'izao? Oay! Vonjeo! Fa iza koa izany miantso vonjeo izany? Vonjeo! Tena tsy diso ny sofiko fa feo an'i Neny mihitsy izany mikikika miantso vonjeo izany. Aleo jerena haingana. Andriamanitra ô! Tena i Neny ity no tsy rariny tsara mihitsy. I Neny a! Neny a, fa naninona ianao e? Fanaja! Be, be, demony! Demony velona! Iza ny demony e? Le! Tena tsy mahatsiaro tena intsony Neny marina. Dada! Ry Ankolo a! Ampio ahy e! Fa misy inona izao ry Fanaja? An? Inona ilay kikika be teo? Ory! Torasoa! Fa naninona ny vadiko e? Nataon'lahy inona tato ny vadiko ry ilay Fanaja be ty? Milamina aloha Dada fa tsy nanao n'inon'inona an'i Neny izany aho e! Vadiny tsy nanao n'inon'inona ahoana e? Raha maneno maneno ny vadiko dia tsy miala amin'lah a. Neny! Oay! Fa nanino Neny? Rasoa. Oay, sady toa feno rà be ny akanjony. Neny! Neny! Fa nataonao inona tato ny Neny ry Fanaja a? Fa nisy inona? Tsy marina ianao ry Ankohona ho tantaraiko anao izany zava-nitranga omaly iny. Mahareta kely fa tsy maintsy ho fantatro ny marina. Marina inona? Marina inona ihany no mbola tadiavinao nefa Neny aza hatramin'izao mbola any amin'ny hopitaly tsy mahatsiaro tena, tsy hay na ho faty na ho velona. Aleo izany hilaza aminao ny marina ry Ankolo a. An? Dada, fa marina inona? Marina inona? Tsy misy idiran'ny fanaja ny nahazo an'i Neny sy Rabetsy ary ireny alika efa ho enina maty ireny. An? Fa iza ary Dada a? Sanatria ve ka. Aza tapahana anaka aloha ny teniko fa. Kely sisa ny fotoana ananantsika. Efa atomotra ny ora. Dada! Azafady ary e. Eto ary ny resak'i Dada e. Roa taona latsaka iray volana izay no nandehananay telo mianaka tany Ambohimaso. Toerana feno volamena fa tsy maintsy misy tambiny anefa vao mahazo an'izany volamena izany. Aiza izany no naha mpanakarena be anareo ohatran'izao? Dia inona ry Dada ilay tambiny a? Vehivavy tsy nikasihan-dehilahy no notenenin'Ingabemaso tamiko fa takalony. Zaza nisaina hoe hovonoin-dry zareo hatao sorona mihitsy ry Ankolo saingy gaga aho fa tsy nanino tsy nanino izy rehefa tafaverina izay. Andray ry Dada, tsy vanona ianao. Dia vitanao ny nanakalo ny zanakao tamin'ny harena a? Mifona anaka, tena mifona fa nisy zavatra tsy nampoiziko. Izao vao tadidiko fa tamin'iny fotoana iny no nisy olona niditra tao amin'ilay trano nametrahan'i dadanay sy neny. Tsy afaka nihetsika tamin'izany ary nisy olona nihosotra fotaka nanisy marika lakora ny tratrako. Dia avy eo aho tsy nahatsiaro tena. Dia sanatria ve ry dada? Eny anaka. Ny fahadiovanao no tambiny. Ok aloha e. Andro ô. Dia tsy zanako izany no amidy fa zanak'izy e. Nefa raha nataoko ange ny kajikajy dia tao anatin'ny fotoana nifankatiavanay sy Riankolo mihitsy no nahabevohoka azy e. Ah, tena tsy azoko ry dada a. Tsy zanakao no omedy ry Fanaja a. Tany Ambohimaso no nampitoe-jaza an-dRiankolo ary tsy fantatro hoe iza ny rainy fa izay no nifanarahana tamin'Ingabemaso. Andriaky ô! Tetika efa voaomako ny nihaonanao sy Riankolo tany amin'ny klinika. Nisy fotoana nahitako an'i Se tao amin'ny klinika ary tsikaritro tamin'izany fa tsy handalovam-behivavy Se. Ary azoko antoka fa raha vao mahita an-dRiankolo Se dia tsy haharay lamba avy hatrany. Ka nataoko izay handehanan'i Riakolo matetika tany amin'ny klinika sy ny toerana hafa hihaonanareo. Dia mbola za koa no nanakarama an'ilay naman'i Se iny hanome ny mombamomba ny zavatra rehetra tena tian'i Riakolo. Kay lety e! Hum! Dia ahoana aloha izany no tsy hita mihitsy ny kibon'i Riankolo e? Na ny echo sy ny radio nataoko tamin'ireny aza ange tsisy marika nanambara an'izany e! Izay indray no tsy haiko Fanaja fa mety hoe asa maizina tsotra izao angamba. Nambaran'Ingabemaso tamiko fotsiny dia hoe dimy volana sy herintaona vao teraka ny zaza. Nizotra araka ny tetika napetrako rahateo ny fifankatiavanareo sy Riankolo ary tsy nisy olana fa dia nokarakaraina faran'izay haingana ny raharahanareo. Dia izao mpivady izao nareo roa. Hay dia niaina tao anaty fitaka aza e! Dia sahanao ve ry Riankolo a? Aa ka! Tsy misy idiran'i Riankolo izany anaka fa tena ifonako. Na i Riankolo aza ange lasibatra ao anatin'izao tantara izao e! Tress dada. Tsy lozanao marina. Mifona anaka. Dia vitanao ve? Mifona. Fa ny tsy azoko dia izao e! Inona moa izany no nampiova ny hevitra an'i Dada tampoka teo ka nahatonga an'i Dada nitantara ny marina taminay? Tena tsy azoko. Dia iza no namono an-dRabetsy sy Neny? Tiako hafenina aminareo mivady intsony ny marina satria na za aza ange diso fanantenana sady handohalika koa ny ranombary e! Fa misy inona koa ry Dada? Dia diso fanantenana ahoana koa? Mila rà sy nofo. Ny inona? Nandefa hafatra miafina avy amin'ny bembovalahiko Ingabemaso fa mila mamahana rà sy hena le. Le inona e? Teneno izay tenenina fa tsy ilaozanao miondrika eo fotsiny eo e! Dada! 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 Tandremo fa misy biby manana maso telo miantsapa eny amin'ny tady eo am-baravarana io! Dada! Oay, Andriamanitra ô! Tena lanin'le biby lava ho sy manana maso telo marina dada. Tonga dia ny tenda mihitsy ny enjehany voalohany. Dada mpanatsa fa tsy lasanao eo ny tsirararara amin'ny tany eo fotsiny ah. Aleo velesiko amin'ity seza ity. Inona ity? Ohatran'ny akory izy izany e. Matanjaka be izy izany nefa ohatran'ny alika kely nge ny habehany. Tandremo fanaja fa io ianao indray no mitady hatsambazany ah. Tandremo ah. Kay ay! Tena voakaiky le biby marina ny sampy. Soa miala kely fa raha tsy izany dia ny tendako mihitsy no voakaikiny teo. Dada mitsoka fanaja sy riakolo a. Dada fa soko nazo ty. Aingana. Tianareo mandeha ao. Tena matanjaka be izy izany sady daholo izay fihetsiko rehetra no ataoko. Aleo anaikitra dia avy eo tsy roboka amin'ity seza tapaka ity. Maty amin'ny marina. Mandeha ho aiza indray ianao ry Ankolo a? Andeha haninona hiverina ao an-trano ao e? Tata, adino ny zanako, ny zanako. Ah, mijanona ianao fa aza miditra any intsony e. Aleo izaho no maka azy any. Ndany ianao mankany amin'ny mpitandro filaminana. Aleo aloha aho ato an-dakozia ato aloha. Haka mamaky lavana ato. Izay fa tena lanin'ny biby telo maso tsy vanona. Andriamanitra ô, ampio aho, arovy ny zanako. Dada, tena babo ity maratra be ity eto amin'ny lalantsara ity sady to manohana an'ilay varavarana tsy hivoha. Fa aza mihetsika mafy aloha dada fa very rà be. Aleo aloha fonosiko amin'ireto akanjo ireto aloha ny ratran'i dada fa mandeha be nge ny rà e. Dia aleo fa akisa mihitsy dada fa hijery an'i Nomedy ato amin'ny efitra ato aloha aho dia izay no jerenako ato e. Tsy anaka aza aza makoma ao le biby. Tsy efa lany loha ve le zaza ry dada? Ah, nesory ianao ka. Mijanona araka dieny ah. Mankanesa eto akaikiko eto. Tsy zanakao izany ho anome. Hoanina tsy hivoaka fa laza fa raha io tafavoaka eo dia vato no atahorantsika. Misy vato mikararana eto an-tanàna raha vao tafavoaka ao io. Ao, ao, ambeo anao anaty varavarana. Ao ary e. Dia ahoana le zaza ry dada? Avelao any izany zaza fa biby manana maso telo izao no ao fa tsy zaza izany intsony aho. Ary demony mihitsy fa tsy biby akory. Satria midina rà, rà sy nofo velona, mihinana atidoha sy fon'olo ary indrindra maso. Inona ity lazainao ry dada a? Fa ianao ve mirediredy e? Ny marina anaka, rehefa avadika ny anarana hoe Nomedy dia laza hoe démon. Rehefa maizim-bolana tsy maintsy mihinana rà sy nofo velona araka ny nafaran'ny Yaveh maso. Dia tsy le voapiso voaby izany ny fananiny? Dia i Neny naninona no tsy nohaniny? Diso be izany e! Izay mihitsy no saika hohaniko tamin'iny alina iny rehefa nijery film tao amin'ny salon. Fa Rasoa no nahita azy teo amin'ny lalantsara teo any amin'ny se. Taitra Rasoa dia hitan'ilay biby ary izy indray saika norapatsiny. Nisy lakroa volamena teo an-tratran-dreninareo dia ohatran'ny nihemotra ilay biby vao nahita an'ilay lakroa. Dia avy eo nitsotra iny ilay biby no nitokise. Fanako ity latabatra. Aty mihitsy a. Eo dada ny fantatro moramora fa manomboka mirehitra koa nge. Kely izany dia efa miparitaka. Ah, avelao anaka ho eto a. Avelao a. Ohatra amin'ny taona tonga zao. Tsy ry dada, tsy hanary anao amin'izany amin'izao a. Tafavoaka any an-tokotany. Tena voakaikitry le biby ratsy ty marina tokotra iny. Iny andeha anaikitra amin'ny fanahy. Eh, tsy avelako ty androany fa tsy maintsy tazomiko mafy tsy ho any. Soloiko amin'ny maratra masaka avy any amin'ny tolatin-kibo dia fatorako amin'ny volamena misy nakana sotia aminay. Tsy afaka mivoaka ty. Oay! Tena natosiky dada mafy hivoaka ny varavarana marina dia izy sy le biby sisa no mifampitolona ao amin'ny lalantsara. Ny afo koa kefa manenika ny trano ka sady manempotra no tsy azo hijanona intsony e. Ny valin-drihana sy ny gorodona koa manomboka mihotsaka. Tena tsara tato an-tsaiko le paozin'i dada nanosika ahy sady namikitra an'le biby no niteny hoe. Fanahy madio anaka ny miaramila tsy dia fahamarinana ary aza misaraka amin'Andriamanitra zay dia mahereza hatrany veloma anaka. Amin'io tongotra nefa mipoitra sady mijilika rà ary ny vatany rehetra feno fery misokatra. Fanaja, aiza no mety? Aiza no mety hoa? Ah! Andriamanitra ô! Maillot zanako! Ah! Aoka izay ry Nikolo a! Aoka izay! Dia izao, aza misaraka amin'Andriamanitra. Ahoana moa ty zanako ary marary afaka tsara. Miaria harena am-pahamarinana e! Hozy dada tamiko, karakarao tsara izy mianaka. Dada. Dada. Matokia fa tazomiko ho tsiambaratelo ny momba an'ilay masom-pianarako ny fangatahanao tamiko. Tapa-porohana Production nanolotra ho anao teo. Maso telo. Tantara mitohy nosoratan'i Kanto Fianjary. Ho velominy. Tapa-porohana, faly. Miaraka amin'i Clara sy Ny Ravo. Nandray feo, Heroda Razafindrazaka. Nandrindra ny lafiny teknika, i Harinaivo. Nanatontosa, tapa-porohana.